mianatra eo a-tongotry Jesosy isan'andro. Falomeravantsika tsairay avindray tratry ty alarobia fa 7 ny volana mety tonga amin'ny lesona ho an'ny lehibe sika mialohan'izany ilay vavakasika. Sotran'Andriamanitra fa mbola mena tombontsoa izay efa ny mianatra ny tenao sy mandinika izany amin'ity anio ity. Mangataka aminao izay mba hiaraka aminay eto ary hanazava izany araka ny sitraponao. Mangataka koa ihany koa izay mba ambolenao fanetretena fa izany no tsy ampibetsaka aminay tsirairay avy izao anaran'i Jesosy. Amen. Teny lesona antsika androany dia manao hoe ny famoronana sy ny sabata ary ny andro farany. Ny famoronana sy ny sabata ary ny andro farany. Mahakasika ny fahefan'Andriamanitra ny fifanandinana lehibe izay nanomboka tany an-danitra arivo taona maro lasa izay. Tsy miova ny fiaikana amin'izao fotoana izao. Hitantsika amin'ny Apokalipsy 4:12 eny andininy 7 ny hoe matahorana Andriamanitra ka ame voninahitra izy fa tonga ny andro fitsarany ary miankofa ny lohan'izay nanao ny lanitra sy ny tany, ny ranomasina ary ny loharano. Ireo dia manambara antso ho antsika tokoa. Antso mba hiankofantsika amin'Andriamanitra. Antso ihany koa mba hiverenantsika ho aminy, hafantarantsika fa izy no namorona izao rehetra izao. Ny andininy 7 amin'ny Apokalipsy 4:12 indray manao hoe ary nisy iray koa dia anjely fahatelo nanaraka ireny nanao tamin'ny feo mahery hoe raha misy miankoaka ny alohan'ny bibidia sy ny sariny ka mandray ny marika eo amin'ny anjany na amin'ny tanany. Izany ihany koa dia antso anankiray ilazana fampitandremana ny amin'ireo izay mandray ny mariky ny bibidia. Eo amin'ny andininy 12 kosa izy manao hoe indro ny faharetan'ny olona masina dia izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana amin'i Jesosy. Manambara izany ary manolotsorotra an'ireo vahoaka an'Andriamanitra sisany amin'ny andro farany sy ny hafantarana azy tokoa hoe tena n'Andriamanitra ve izy, dia ny fitandremana ny ten'Andriamanitra sy ny filasanan'i Jesosy. Ireo andinin'ireo dia manambara mazava tsara fa ny hevitra fototra ny fifanandrinana eo amin'ny tsara sy ny ratsy eo amin'ny Kristy Satana amin'ny andro farany dia ny fiankovana. Miankohoka amin'ny mpamorona ve ianao sa miankohoka amin'ny bibidia? Ary satria ny famoronana ny fototra ny zavatra rehetra inoantsika, inona rahateo moa izany ny inoantsika raha tsy mino isika fa mpamorona antsika Andriamanitra? Ny sabata andro 7 izay tafiditra ao anatin'ny fitantarana ny famoronana ao amin'ny Genesisy dia marika mandrakizay sy tsy azo ovana maneho an'izany famoronana izany. Io no fanehoana fototra ny fampianarana manan-danja indrindra ary Andriamanitra mihitsy no tena ivon'izany. Arak'izany ny fanaovana ankery ny sabata andro 7 dia fandrombahana ny fahefan'i Jehova amin'ny sehatra ambony indrindra dia ny toerana mahampamorona azy. Fanongotana an'izany hatramin'ny fakan'izany fitadiavana haka ny toeran'Andriamanitra tokoa izany. Mazava loatra fa ny zavatra manan-danja indrindra amin'ny andro farany dia mahakasika ny fitiavantsika ny Jesosy sy ny fahatoketsaka aminy. Bara amin'ny Baiboly anefa fa io fitiavana io dia aseho amin'ny fankantoavana an'ireo didy. Ary ny sabata irery ao anatin'ireo didy 10 no mahafoaka ny zavatra rehetra satria izy ihany no manondro an'Andriamanitra ho mpamorona.
tsy mahagaga raha izy no fanehoana miariary ny fisarahana farana am'ireo zay miankoka am' Jehovah sy ireo zay miankoka am' bibidia. Raha iverina ny manandanja sy fototra rehetra ny zavatra rehetra ny sabata de sarotra ny hevitra fa zavatra hafa akoatran'izany no ampifanolana mahakasika ny fiankofana ampamorona amin'ny andro farany. Raha fitinina ny lesonantsika androany de hitantsika tokoa fa zavatra tsy misaraka fa mitandahatra ny famoronana sy ny sabata, ary io no endrika izay entin'ny Satana hiadivana farany satria zay no mahatsanga-bato ny famoronana azy, izany ho simbaina avokoa ary koa ho ataony ho zavatra tsinotsinona. Fanontaniana mipetraka hoe hiankoka amin'ny zay ho arafitry Satana, ho hanafitry ny izao fitondrana rehetra eto amin'izao tontolo zao isika sa anaiky andray mandrakariva. Fa ilay Andriamanitra nahary lanitra sy ny tany ary namorona azy tao anatin'ny nemana sy nampitandrina ny sabata de izy no Andriamanitra paharan'ny zavatra rehetra ary izy ilay tompon'ny tompo sy tsy toa tokoa. Vavaka sika, saotranao zay raha eo ny am'izany lesona zany anio. Saotranao ihany koa zay mamerina ho an-tsainay mandrakariva ny am'ireo fototra lehibe ireo. Mangataka aminao izahay mba hampijoroanao mandrakariva indrindra am'izao andro farany zao, tsy handeha araka ny fahaizanay na ny fieritreretan'ny sainay fa hanana fanetretena toko fantatray fa ao aminao irery ihany no misy ny famonjena. Aminaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.